Aiza izany naman'i James ihany kay izany naman'ny namaky an'ity trano ity? Niray tsikombakomba tamin'ny lahy tato. Ao moa James mba ampio izay ah. Tsisy azoko atao anie akia izany e. Zatra vola be anie ny miasa any e. Amina million. Misy olona tena nangataka fanampiana akaiky amiko mihitsy amintsika miteny izao. Tonga dia alao teneniko anao ilay izy e, volana. Ohatran'ny hoe te hiteny zavatra marina be dia be aminà ianao an, nefa tsy sahy. Tsy matoky anà ve ianao e? Za ve eritreretinao hoe hamadika anao raha ohatra ka hoe misy zavatra teneninao anà? Humm ka. Tsy hoe hamadika. Fa ny fieritreretan'i Landra patron zany dia tena hoe bandy faran'izay tsy mirevy anà mihitsy e. Tsy adaladala zany lesy izy e. Tsy maintsy asa sahaza ho anà no nomeny anà. Na mety na tsy mety ny ataonao ety Tsy maintsy misy valiny Na tsara na koa ratsy vitanao tety Zay nafafinao notsinjaina Onja mahery ny fiainana Tsy maintsy sedraina fa Mila mahery e, mila mitraky anao Onja mahery no atrehina Tsy azo ialana fa Mila mijoro, mila miaritra ianao Onja mahery ny fiainana Tsy maintsy sedraina fa Allô? Allô? Oui, manao ahoana volana? Manao ahoana Mbala? Tsara ka. Fa ahoana ity miantso amin'ny andro alina be ity? Humm, misy vaovao angaha? Ie. Tena azafady fa tsy maintsy alinalina vao tafiantso e. Fa aiza ianao izao? Han? Izany hoe akaty amin'ny ramose aty amin'ny hotel izany ianao izao? Tsy ho avy aty? Hihaona amin'ny ramoseko maninona no tsy mankaty an-trano? Dia efa niresaka izany nareo? Dia aiza hono ny hihaonanareo? Humm miala tsiny indrindra re ka raha ohatra ka miditra be am miditra lalina be am resakareo aho e. Saingy aza mieritreritra lavitra ianao fa za mba te hanampy anao fotsiny. Fa inona anefa aloha izany vaovao teneninao izany e? An? Fa faty ahoana? Andriamanitro ô! Dia fatina mpiara-miasa taminareo sy Rabenja hatramin'izay ihany izany? Mpiasa efa niala? Humm. Tena izay mihitsy ilay efa nahiko. Fa maninona anefa ianao raha mankaty an-trano e? Ka za te hahita be anao. Han? Fa James ahoana? Aa ka. James ary tato ato tsy mody an-trano intsony ko. Efa hoe tsy ato izy hoa. Mahagaga anah koa mampatonga an-dramose miteny an'izany aminao. Tsy miala ato an-trano ato mihitsy nge James e! Fa nga ianao tena matahotra be an'i James e? Aa e! Zay vao azoko. Ianao izany ny ampitahoran-dramose an'i James? Amin'izay tsy sahy mankaty an-tranoko. Fa hono hoa. Fa ilay toerana hihaonanareo io ve toerana mangina sa. Han? Mbalo an! Aza manaiky ho entiny any amin'ny toerana mangina izany. Ka izay fotsiny e! Fa aiza aiza ary no any toerana hihaonanareo? Ka tena hazavao be mihitsy fa ilaiko izany. Sady tsy metiko. Tokony hoe mba za no hitenenanao an'izany voalohany dia amin'izay mba afaka manome hevitra anao. Asa! Aleo aloha izao no fantatro fa manelingelina ny fandriampahalemana. Sao dia ianao dia hirehareha eo amin'ireo mpiasa be dia be ireo hoe mazoto sy manan-tsaina. Azafady ary e. Ka tena lasa mitaintaina be loatra aho ny momba anao. Ka ohatry ny hoe ratra sy onja mahery ange ny hitako e. Tena miala tsiny indrindra re a. Mahereza a. Dia mba mailomailo. Izay. Veloma. Allô? Allô Naly? Iza kay io azafady? Volana ihany ka. Mbola tsy matory ianao? Aa, fa ahoana kay? Naly ô! Misy olana be mahazo anà. Mba afaka manome numéro ana polisy anà ve ianao? Ilaina rahoviana? Zao dia zao fa ilaiko maika. Hiantso polisy ianao izany e? Eny hoa. Dia aza teniteneninao amin'olona mihitsy izao resako aminao izao an. Izay. Allo, Mbalo? Efa ao se? Tena miala tsiny reto ry Mbalo a! Somary taratara kely aho amin'ilay fotoana. Aa, fa aza manala ka, efa ety an-dalana ahako. Ary misy namana izany ialahy io sa ialahy irery ny ao? Hay elah rery mihitsy! Vao tonga avy any Andorona zany elah io? Eny e! Zo ihany koa aloha lah fa tsy nankany an-trano e! Tena manahirana be an'i James. Ho raisiko eo lah rehefa kelikely eo an! Efa an-dalana aho. Izany hoe mbola tsy misy mahafantatra mihitsy izany ny fahatongavan'lah aty Antananarivo io an! Hay! An! Ok ary e! Andraso aho fa efa ho avy. tsiny aloha letsy fa tena ohatran'ny taratara. Ah, manao ahoana patron? Ah, tsy maninona avy ka. Tsara fa misaotra letsy a. Ah, efa nampopoziko mihitsy ihany koa nge hoe somary mety ho alinalina ihany koa ngambany ianao e. Zany a? Ie, sady mangina ity toerana ity a. Eny tokoa letsy. Ohatran'ny tsy mba misy olona mandalo tokoa e. Tena tsy misy mihitsy ka. Tena tsy misy mihitsy, efa sy tena zay mihitsy no efa somary nampatatahotra anah io. Mhm. Fa hijanona eto moa tsika ity patron? Aa, andeha tsika ka. Fa ahoana aloha ity? Ah. Tsy fantatr'ialahy ve ny olona tompon'ity tomobile eto ity? Mhm. Io aloha tsy fantatro e. Sady io ary ange vao haingankaingana kely teo no tonga teo e. Nijanona teo ve dia Dia nisy olona nivoaka? Hum, tena tsisy olona nivoaka marina tokoa aloha tao a! Dia tsy fantapantatr'ialahy ve letsy hoe mety nisy olona firy tao anatin'ny tao na ohatrohatran'iza ny paozipaozin'ilay olona tao e? Hum, tena tsy fantapantatro mihitsy ka! Sady ilay izy koa anie maizina be dia tsy tsy hita mihitsy ny hoe iza no tao na nanahoana fa dia. Dia tsy natahotra ialahy nijanona tato? Eny e, natahotahotra ihany aho fa izany hoe efa teto moa ilay fotoanantsika nifanaovantsika fotoana dia tsy maintsy niandry anao teto aho ka. Miala tsiny aloha letsy a, miala tsiny fa tena be dia be letsy ilay asako niandry atao a. Dia izay no somary nahataratara kely ahako a. Ah, tsy maninona avy izany patron. Sady efa izay mihitsy koa anie ny anton-diako teto hoe hiandry anao sady hamita ny asanao e. Ka zao hoa le izy patron a, tsika ve zany hoa tonga de andeha ho any amin'ny gendarme zany tsika ny any ny hilaza ny zavatra rehetra rehetra? Sa hoe ahoana ny eritreritrao? Ny zavatra mampiasa kely ny saiko manko raha zao tsika vao andeha hoe hiverina andeha ho any anaty ala any a, humm manahirana ihany a. Sa hoe ahoana hozy ianao patron? An? Zany hoa, tonga zany de andeha tsika de any amin'ny gendarme no no hanaovana ny zavatra rehetra. Maninona gendarme hozy raha tsy tsy azo. Tsy hainao mihitsy anie zany zavatra rehetra rehetra nolazaiko teo kay zany patron, ho averiko indray mandeha daholo zany. Andraso aloha letsy a! Aleo aloha hilamina tsara mihitsy. Ity tomobile ity mihitsy le nanaraka teo. Tena misy zavatra tsy mahazavazava mihitsy fonosin'izao a! Zany ve patron? Aa! Tena mety misy teti-dratsy mihitsy izao a! Aleo aloha avoakako ity ataoko aty akaikikaiky aty fa tena mety ho ratsy ity tantara ity a! Ary tena misy zavatra tena mampiahiahy anao mafy mihitsy anie raha izany patron e! Hum? Fa tadidiko marina hoa an! Hum. Tena somary tsikaritro tokoa fa ohatran'ny nisy olona nanaraka izay tokoa tany anaty ala tamin'ny za talohan'ny nandeha nankaty teo. Nisy olona nanaraka an'lah tany anaty ala? Hum. Ary ohatran'ny manomboka tsy hatoky an'lah a! Inona moa patron no tokony tsy hatokisanao anah amin'izany e? Zany efa tantaraiko anao izany daholo ara le izy ko. Tsy hitako hoe inona ny antony tokony hamadihako anao e? Aza mandainga letsy a! Ahoana no tsy ahalalan'ny olona hoe iza ny olona tao anatin'io tomobile io? Hum, io kosa patron aloha dia tena tsy fantatro a! Tena mba marina anie izany e! Tss! Aza mandainga letsy elah! Ataoko malala lah a! Hitako moa le ty no tsy ahatokisan-dRabenja mihitsy ko! Hay efa hita ny toetran'lah amin'isan'ny miara-miasa nendrorana any. Dia tena diso be ianao patron raha izany e! Ary raha mahakasika an'izay filazan-dRabenja indray an, tsy ianao ihany ary ve no mahafantatra bebe kokoa hoe ohatran'ny ahoana izany Rabenja izany rehefa miresaka e? Tss! Tss! Jerevina ireny ihany ireny ary ka, ireny faty hitan'lah ireny. Hatramin'ny nisian'lah tany Androrona anie no nolazain-dRabenja fa misy zavatra hafahafa miseho any e! Ary marina mihitsy ny filazany. Mba tena atsangako ity tanako roa ity kosa patron a! Marina e! Fa tena tsy tompon'andraikitra na farany kely aza. Amin'ny zavatra rehetra rehetra izay niseho tany Androrona tany hatramin'izay ka hatramin'izao. Toa ty ary hoe io téléphone-n'lah io jereko. Mba zavatra personnel anah kosa ny ao anatin'ity patron a. Hitan'lah ty? Hein? Toa ty hoa iny téléphone-n'lah iny. Jereko izay olona rehetra niantso an'lah androany. Porofoko an'izany. Toa ty lesy a! Zay ve ndry no mitady anay? Fa tsy tokony za nga? Aiza kosa moa e! Fa zao, tena ohatry ny tady tsisy fika le famoahana an'ny anadahiny ndry. Fa ahoana indray ry James a? Tena crime be ny nataon'i lery e! Dia ianao ve izany dia tsy mba manana fo mangoraka ho an'azy mihitsy? Kay fa hoe tena zavatra grave be hoa. Aza mba ratsy fanahy ohatrin'io moa e! Tsy fananiny anie hoa izany heloka nataony izany e! Iza no miteny an-dry fa tsy fananiny? Iziko. Hitanao, nisy taratasy nalefany taminay. Efa noteneninay izy fa diso fa izay foana no navaliny. Sady tsy zakako James mieritreritra hoe lasany ny anadahiko nefa ny heloka tsy nataony akory a! Dia izany taratasy nalefany izany ary ve? Misy porofo ve ao, misy filazana fa tsy meloka izy? Raha ohatra hoe izay indray manko dia mba mety misy zavatra azoko atao ihany an! Amin'ny fomba ahoana kosa moa no ananan'ny olona voafonja porofo e? He! Dia amin'ny mandrakizay izany ny endriko. Andray! Fantatro tsara i Marija ry James a! Tsy mahavita an'izany izy. Na ny olona tokony hanampy any ary ve hino an'izany? Fa ianao angaha tsy afaka hanazava aminy? Fa ndry ity ve ahoana mihitsy e? Tsy ndry ihany ve no niteny anah fa nitondra vola be tao aminareo Marija? Hein? Tsaho dindry tsy hita izany? Ao moa James a, lelafiko ny faladianao aho. Na ohatrinona anie vola laninao dia averiko e. Hum. Ilay izy kosa aloha ry Tsanta a. Tena raha hoe resaka hoe tahiry keliko ny andeha ho ampiasaina amin'izany tena tsy vita. Fa manana dix millions nga James? Efa zaniko, efa hoe ny tahiriko. Dia nefa raha andeha ho atobako any an, tsisy zavatra afaka ho ampiasaiko intsony. Za nefa hain-dry ihany fa mandehandeha kely izay aho indraindray. Dia ao no mba fangalako vola. Tena zao zao James ny fijerena ny toetran'ny olona. Inona indray izany tian-dry tenenina amin'izany? Ko izany ko. Jereo anie ity anao e. Tsy miraharaha anay akory. Na ny fidodododoko mitady anao aty ary tsy asianao dikany akory. Izao no teneniko an-dry ry Tsanta. Ndry ary moa tsy mahafoy ny zavatra sarobidy any amin-dry koa hoe mba hanavotana ny anadahin-dry. Nenao koa izany foana. Efa miteny anao aho fa misy vola anie ao aminay e. Misy deux millions afaka omeko anao. Sady ny tsy ao an-tsainao an. Raha ohatra moa za ka hivarotra ny taninay. Dia? Izany ve hisy hividy vetivety raha hanaiky an'izany koa ary bebe. Ko tany any amin'ny désert be any kosa ve ko zavatra sarotra be anie izany e. Tsisy hijoboka amin'izany mihitsy. Ary raha ataoko antoka amin'i James ary e? Tany ve? Tena tsy dia mavosera tany izany aloha ny bandy a. Aza mba atao an'io moa James a! Mba avoto Marija a! Tsy hitako izay atao an-dry. Fa izao no teneniko an-dry. Efa ndry sisa ny mba hoe mba miahy mamelo-maso an'ireo ray aman-dreninareo ireo. Dia mba izay zavatra mahasoa amin'izay tadiavina. Ka inona ary izany no tokony hataoko e? Efa zaniko. Mba mba mijereva za variana any aleo ho any amin'izay. Ka inona izany ny hevitra omenao anah? Ndry ne tsy haiko hoe mody adala sa ahoana, mody mampifila. Nefa ndry tamin'ny vao hitako voalohany fotsiny. Dia efa niteny tamin-dry aho hoe tia an-dry. Dia ohatran'ny tsy rarahiana fotsiny. Fa tsy miraharaha anao ahoana moa aho? Tsy haiko na hoe mampifilafila sa ahoana. Tsy mampifilafila anao izany aho ry James a! Dia ahoana? Manaiky hiaraka amiko aza izany ndry? Fa nga moa ianao tsy efa manana sipa? Chut! Tsy manana sipa izany aho e. Sady za zao tena mino mihitsy a! Fa tsy manana sipa ndry koa amin'izao. Zao anie zavatra tsy tiako ry James e! Raha hitan'ny sipanao eo tsika dia ahoana? Efa hoe tsisy an'izany hoa. Saina ny porofo tadiavin-dry ary e! Hum? Tena marina? Hum. Raha izany anie izany dia tsisy tokony handavako ny fitiavanao e! Diso. Tiako be izany. Fa raha ohatra koa hoe vitan-dry ny manaporofo ny fitiavan-dry anà, tena na zao dia zao ary tsika tonga dia any amin'ny banque maka vola mba hanavotako an'iny valahako iny. Fa inona ary ny porofo tadiavinao e? Mbola mody fanina foana ve ndry e? Efa hoe mba hiaraka tsika ka. Sa ahoana? Sa, hum, miala aloha. Sa zao ary e. Nenao to dia alefanao aloha be le resaka. Famoahana an'i Mariza aloha zao ny eritreretina. Ohatra e. Ary tena sipa fetsy be ty. Hay ialahy kay vao manaiky ny fitiavany fotsiny izy dia efa tedaviny hanao ny afera rehetra rehetra. James a! Dia tsy mino ve izany ianao fa tena tia anao aho? Ao bisous kely ary aloha. Hmm. Raha mitady porofo aty amiko ianao a, ndao ary andeha ho any aminay amin'ity moto anao ity e. Dia mankany amin'i bebe tsika. Tsisy mbola tonga dia fatipatoran-dry amin'ny fanambadiana kosa aloha a. Fa ndao andeha haka tôbila dia handehandeha kely tsika aloha. Fa zao a. Andrasan-dry ato aho aloha fa andeha hiresaka kely amin'i Rabainina. Eny aho. mihetsiketsika eo mihitsy a. Fa inona moa ity no tena naka lalam-balo hatramin'ny voalohany e? Tena bandy tsy milamina mihitsy iny. Tsy mazavazava. Fa ahoana leity? Tena misy antony eo an. Matoa ako mieritreritra an'izany. Tsisy olona tonga dia hoe hankahala olona hafa amin'ny tsisy dikan'izany. Ka mba ohatran'ny mitovy hevitra amin'lah ihany aho mantsy letsy. Be zahay hitanareo izany e! Ohatran'ny misy zavatra tena mahamahana ahy mihitsy ny ny amin'ny adala iny. Tena aleo mihitsy hanaovako azy e! Hum. Andraso kosa aloha ka. Tsy maintsy mila porofo tsika ny amin'izany. Tsy hitako toa dia tokony toa dia dakana any iny, inona no maha be blème eto amin'ny tanàna eto. Fa inona marina moa izany no mba diplôme an'lery iny? Elah kosa aloha raha diplôme aza mifaninana aminy a! Mba aza mba zavatra hafa mba lazaina. Izany hoe mila mitanisa ny zavatra haiko koa aho izany e. An, ka ilaiko ka. Eh, dia. Aleo izany ho any ka. Fa jereo tsara. Hum. Hatramin'ny nahatongavan'iny mbalombalo iny tany amin'ny toby, hum, dia nisy daholo ireny fanafihana rehetrarehetra ireny. Ary tena ohatran'ny marina mihitsy, marina mihitsy izany tenenin'lah izany ka. Izay ho'ako. Dia io koa sûr koa an. Hum. Iny koa no namono an'i Raininaly. An! Tena kosa izany e! Sa hiandry porofo inona indray nareo? Hum, mba zavatra hafa hafa letsy mba tenenina ka, mba mitedava porofo hafa fa tsy aza miteniteny foana ohatr'izany a! Tena hitontonako any an-drorona any mihitsy iny. Aa, tsy makany loha elah, dia efa mba mampitandrina an'lah zay. Nareo koa rangahy tsy azoko mihitsy a! Fa misy sera be ataonareo siny mihitsy angaha sa inona no mahatonga anareo be fanadihadiana io? Tsisy idiran'ny lalony amin'izany e! Eh dia. Nareo rangahy le bandy efa manampy anareo indray no mbola kafarafarainareo le dia. Sady aleo koa tony ataon'ny bandy aloha. Ary apetrao, apetrao iny le lakile tomobiliko iny, apetrao iny, ilay entina. Le dia. Mba te handaka vam hafa rangaha ny bandy e! Sady ny olona efa miteny hoe efa valabalaka hono iny vam iny. Hein! Valabalaka ahoana koa iny? Ka misy antony izany matoa ny olona miteny an'izany ko. Hein! Antony ahoana e? Iny koa ny anareo rangaha. Fa tairo mba misy saosy ihany ary. Ny an'le ty kosa lesy dia vola, vola, vola foana! Atao inona indray zao zany? Ka ilaiko rangahy. Efa foviny nareo zay ny grevy be tsy mety hanome vola anako de zao ndray aho vao mba maka de maninona? Nefa na aleo iny amenareo foana. Meko inona koa? Sao de heverinareo fa tena daika be mihitsy ary aho de tsy araka. Ireny akanjo vaovao anaovany ireny, mahazo phone retraretra. Fa angaha moa ry ty raha hoe manam-bola izy dia voatery hoe tsy maintsy avy aty amiko a! Tsy tokony hoe iza indray ary fa zao e! Hitanareo tsara fa iny Naly iny koa mbola hanao fomba ato amin'ny tanàna iny. Dia sao dia amin'izay hitaditady anay hiantsoantso hoe James a, James a, fa inona indray no mahatonga an'lah tsy tia an'lah? Ary mianatry ny mamingavinga mihitsy anie raha izany e! Tsy misy tomobile, tsy misy vola, lasa elah mandeha tongotra. Izay mihitsy ilay mokondohanareo tsy reveko izay. Tsy ny hoe rehefa tsy miteny ilay bandy dia araraotina foana. Fa mba ahoana ihany James a momba an'i Marija? Ho afaka ihany ve izy sa ahoana? Inona ary mampikorapaka an-dry James? Fa tsy vao avy tany ve ndry io e? Ka avy tany mihitsy anie za io e. Tsy rariny mihitsy hono James mahazo an'azy ihany a. Ao daholo na ny adin-tsaina na ny adin'ny fiainana. Fa adim-piainana ahoana? Any izy a, sady tsy mandoa hofantrano, mbola tsy ao mividy vary koa. Andray izany mba toetranao. Mandatsa an'azy anie ianao izany e. Efa mikarakara re aho. Efa nandefa vola be ihany aho. Fa raha vao tsy manao eo koa le bandy ataoko mahita faisana aho. Efa nanome vola be dia be tany izany ianao io? Tsy haiko. Tsy maintsy atao maso mahita vola. Raha tsy izany koa ry lerony tsy mikandry. Fa fitiavako an-dry daholo izany. Ndry anie olon-tiaka e. Sa tsy izany? Sa tsy izany ahoana moa? Fa inona angaha ny fiheveranao anà hatramin'izay? Ndry izany tena tia anà. Tsy tokony izaho ve ry James no hanontany anao an'izany? Mba maka toky fotsiny ahy. Tena koa zao mampanonondrinondrika an-dry io. Ka raha misy mahita eto moa tsika dia mba ahoana? Dia vao maika ny anah hizesty avaka mihitsy. Hoe mba miaraka amina sipa kely ohatr'izao. Mbola toa rainitsa kely. Izany mba fiteninao? Hifaninanana mihitsy izany ianareo ny mazaka sipa ohatrinà sipa kely ohatr'izao. Ie. Fa ny zalahy a, rehefa azony dia vita ny revy rehetrarehetra dia ariany ihany. Fa ny anà tena tonga dia fitiavana be. Tena vonona haka vady anà izany ianao? Eny hoa. Dia ndao ary aho eto any amin'ny ray aman-dreninao. Tena Rabovy a! Mbola tsy aty. Mbola misera kely any an-dafy any. Dia rabainina indray tsisy irarahiany azy izany. Dia ahoana fotsiny izany? Izao. Aleo ndry Rariva matory aty. Ahoana ity ndry izany? Tiako anefa sao dia bedin'ny dadanareo e. Tsisy bedy izany e. Ameko vola ndry rehefa avy eo a. Dia miditra fotsiny. Hum? Ohatran'ny client ireny. Dia tsy maintsy hitako ao foana ndry. Menatra angaha ianao niaraka amiko ao? Tsisy menatra izany e. Zay indray. Za ary izao tena mieritreritra mihitsy e. Ndry ity mety tena cadeau be ho anah mihitsy. Nani e? Fa zay izany. Dia mba matokisa amin'izay ndry anah. Nani e? Na mety na tsy mety ny ataonao ety Tsy maintsy misy valiny. Na tsara na koa ratsy vitanao tety Zay nafafinao no tsinjaina. Onja mahery ny fiainana tsy maintsy sedraina fa mila mahery. mitraky anao. Onja mahery no atrehina, tsy azo ialana fa mila mijoro, mila miaritra ianao. Onja mahery ny fiainana, tsy maintsy sedraina fa mila mahery, mila mitraky anao.